Manolotra ny arahaba tompokolahy sy mpivavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha nisy ary avy tamin'ny zanabolana ho an'ny androany dia tsy marin-toerana ny habaka ho an'iny tapany atsimon'ny Nosy iny. Ny varatra aza malefaka kosa moa no mandrafitra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra hafa. Mbola hitohy hatrany ny orana malefaka araka izany amin'iny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny raha ho maina kosa ny andro Any amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra sisa raha ny andron'ny rahampitso kosa indray dia hisy fidinany kely ny maripana ambony ho any ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Ndeha hojerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny toetry ny andro. Raha ho an'ny rahampitso maraina dia hisy ny orana malefaka miatoato ho any Ambatosoa sy Antalaha, toy izay koa ny morontsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy iny voakasik'izay ny any Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hisy ny zavona ny vao maraina Ho an'ny afovoan-tany, andrahona mitsitokotoko moa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany aorian'izay fisindan'izay zavona ny vao maraina izay. Ny ambiny moa dia ny masoandro no hibahan-toerana amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro kosa indray dia hisy ny oran-tandrifin-drahona vitsy any amin'ny any amin'ny tapany atsimon'ny faritra Atsimo Atsinanana sy manodidina ny Taolagnaro, oran-tandrifin-drahona manodidina ny Nosy Be sy Ambanja, Andrahona amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra avaratra, toy izay koa ny ilany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Hibaliaka kosa ny masoandro na andrahona vitsy any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 9 degre ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 23 hatramin'ny 26 kosa ny maripana ambony any amin'ny ilany atsinanana dia manodidina ny 27 hatramin'ny 32 degre ny maripana ambony indrindra. Ny morontsiraka andrefana moa dia hanodidina ny 31 hatramin'ny 33 degre celsius ny maripana ambony. Raha ny andron'ny talata kosa dia anorana malefaka manodidina ny Antalaha sy Ambatosoa. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra hafa. Hisy ny zavona maraina, indrindra ho an'ny afovoan-tany ary koa ny atitany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Andrahona amin'ny ankapobeny any amin'ny ilany avaratra atsinanana, ny ilany andrefana kosa dia ny masoandro no hibahan-toerana kokoa. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny talata, 8 degre ny maripana ambany ho an'ny afovoan-tany, manodidina ny 25 hatramin'ny 26 ny maripana ambony, 28 hatramin'ny 32 ny any amin'ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 31 hatramin'ny 34 kosa ny any amin'ny morontsiraka andrefana. Raha ny andron'ny alarobia kosa indray dia mbola hisy hatrany ny orana tandrifin-drahona vitsy any amin'ny tapany atsimon'ny faritra Atsimo Atsinanana sy manodidina ny Taolagnaro, hanorana malefaka any Antalaha, morontsirak'i Ambatosoa sy Analanjirofo. Mbola hitoetra hatrany ihany koa ny zavona ny vao maraina, indrindra ho an'ny afovoan-tany, androany mitsitokotoko ny any amin'ny ilany avaratra atsinanana afovoany atsinanan'ny Nosy iny, ny ilany andrefana dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny alarobia, 8 hatramin'ny 27 ny afovoan-tany, 27 hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka hanodidina ny 31 hatramin'ny 33 kosa ny morontsiraka andrefana. Ny any amin'ny tendrony avaratra moa dia mety hahatratra 35 degré celsius ny maripana ambony indrindra. Izay no mety eo an'ity anio ity, mamehy fotoanana ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.